Ny osy sakaty ampasindava esorina hiala amin'ny tanindrazany ireo mponina no nitetika asa tao any an-toerana. Fahalalana maneho hevitra, lalàna lanin-daty no ampiarina eto. Fahatongavan'ny filoha frantsay fanampy sy vahaolana ho an'ny toe-karen'i Madagasikara. Tsapatra amin'ny andohan'ny taona ka mandrak'androany fa tena miaina anaty korontana malagasy. Tsy eto Antananarivo ihany fa manerana amin'ny Madagasikara. Ankoatran'ny korontana, mampikaikaiky ny rehetra ny tsy fahafehezana amin'ny fandriampahalemana eto an-toerana. Toy ihany koa ny resaka adin-tany, ny fanaovana tetikasa miteraka korontana eny anivon'ny fiarahamonina. Arak'izany dia mibaribary ny tsy fahaiza-mitantana ka mahatonga ny firenena latsaka katerena toy izao. Fanampin'izany ny fisian'ny fifampiresahana sy ny fifanatrehana eo amin'ny mpanatanteraka sy ny vahoaka entiny raha fanazavana ihany. Takin'ny antoko CRN sy ny kita Madagasikara ny fametrahana ny tena demokrasia sy ny fifampiresahana mafonja manoloana ny fahatongavan'ny filoha frantsay eto Madagasikara, hoy Christian Taber. Raiky na ny frantsay raiky na ny administration frantsay raiky tompony ndraiky tsy mifampahantragny gasy fe esy fahaizan-drandreo ary esy fienoagny ary esy fisokafagny amy dialogue satria zay fanoeragny efa mitondra solution foana fa tsy nenona zany zary zay ne vonona miresaka satria ao agnatin'ny fifampiresahana ihany amin'ny tany démocratique ny efa mahagny problème ny firenegny dans tous les continents rehetrarehetra io fa raha ohatra satria isika zao sy pays monarchique zany hoe sy roi mitondra fa efa nisafidy asika pays démocratique zany hoe ao agnatin'izay démocratie misy démocratie malalaka ao zany na agnadihevitra ty amin'ny fanoerana samby mpanohitry na amin'ny samby mpitondra fa sy mihaino nefa ny filohan'ny république hitasika kabaro ny tamin'ny 29 mars teo ilaina ao zay fifagnomezan-tagnany ilaigna firaisakinaka efa misy firaisakinany aty amin'ny fanoeragna fa mba mihaino an'izany ve izy azonao na ny daty tongonony ara 1925 fa sy 2025 raha tongonony aby diso satria zany rehetrarehetra zany moa teny diso tsy mba kabaro sy agnomezantsika anazy koa zay amin'ny lafiny raiky fa kosa tokony c'est le moment zany alohan'ny gnatongavany filoham-pirenena vazaha io zany la français mba tokony ho isy dialogue matanjaka ho isy dialogue hitondra fahombiazagny isiny ny apaisement gn'ame fahatongavany filoham-pirenena samy miara-mitsena zany na gna fanoerana na gny raha satria samy managny problème sy solution na problème ho proposegna am'le filoha frantsay zany amin'io. Tsy misy zavabanina eto Madagasikara nandritra ny volana maro raha ny zava-misy no asinteny. Raha ny fanazavana, ny fifampiresahana sy ny adevitra ihany no antoka amoahan'ny Madagasikara amin'ny krizy, hoy ihany Tabera Christian. Mila dialogue evagnaby zany mila anaovagna adihevitra matanjaka zany azonao gn'adihevitra kory ny sy hoe zay mahafaly anay avao na zay mahafinaritra anay ohatran'izay koa gn'ampitondra ary fa gn'adihevitra de misy foana compromis zany hoe misy hevitra mifanakaikaiky ety zany hoe zay le marimaritsy resagny zany ame gasy amin'ny fihavanagna ane eto Madagasikara sy mesy zay ary zay CRN aty amin'ny pro Zafelbera président Zaf zany de fa nametraka hoe agnatin'ny fifampiresahana sy fifagnajagna ihany gn'ahafahagny mametraka firenena mandroso satria Madagasikara sy mesy mandroso fa sy afaka androso am'izao problème misy contestation na zavatra maro zao satria ny telo volagny voalohany ane zao da grève avao magneraka ny Madagasikara sisy hoe mba ino résultat hita teo tamin'ny telo volagna voalohany grève azonao zay zany mila lamigny zany ataovy le fifampiresahana madame le maire fa anao gn'eo zao de ataovy le izy de ampagnarao mesure d'accompagnement zay vao roasiny le olo satria regny olo regny ane vokatry ny efa antragny anjarany fanjakana ny mamorognasa kanefany sisy fanjakana mamorognasa de magnaraka an'izay koa sy fandriampahalemana satria sy amorogny olo mangalatra raha ohatry ko gn'olo andeha angalatra raha zavatra anankiroa ihany mahazo anazy soit izy migadra soit izy maty sarotro avao ane zany fa nony ekibo sy mbola mosiny agny koa vady amanjanany sy mesy agnano ny raha zay da mangalatra iaho sy mikonsome fangalaragna za tsy manaiky an'le olo mangalatra fa sy fidiny oa sy fidino anazy fa anjarany fanjakana ny magnano an'izay fa magnano an'izay olo an'izay ary eto koa zay mpanohitry hitondra solution am'izay hoe bon itiry fanjakana ny solution avy aty aminay ty gny tokony atao ty tokony atao fa tsisy mihaino manao antsoavo mba hisy fiaramentana hitsipahana ny jadona arak'izany ny CRN sy ny kita Madagasikara mba hazona miala amin'izao zava-misy eto amintsika izao. Misedra olana maro ny CAP ariana eto Madagasikara ankehitriny eo lafiny ara-bola noho ny fifandanjany vola miditra sy mivoaka mifaty antoka amin'ny sehatra ny fambolena ary indrindra tsy fisian'ny asa ary fanampin'izany ny fidangany vidim-piainana izay mampikilay maro mangao fotsiny ny ady amin'ny fahantrana sy ny tsy fanjarian-tsakafo izay mbola fanamby lehibe eto amintsika arak'izany dia tokony hisy adevitra mikasika ny toe-karena eto amintsika
manoloan'izay fahatongavan'ireo vahiny indrindra filoha frantsay ao anatin'ny fianamben'Ramasimbe Indiana hoy ny avy eo amin'ny MFM. Ny ho an'ny MFM aloha dia mazava ny azy hoe ny fahaleovan-tena ara-politika efa tratratsika izay aloha, efa tratratsika izay fa ny fahaleovan-tena ara-ekônomika miady mafy amin'izay tsika izao. Ny azy zany any amin'ny resaka ekônomia zany ihany tena jerevana mba ahafahantsika mandroso. Ny fahatongavany hoe vazaha zanatany zany ady hevitra ny mpanao politika, ady hevitry ny olona te anisy ady hevitra fa ny haha fotsiny dia hoe misy tombontsoa malagasy ve ny fakanisany eto amin'ny resaka ekônomia zany. Ny aloha zay ny ady hevitra apetraka rehefa tsy zay tsy hitako zay ilana ny fahatongavany eto ho an'ny firenena malagasy dia ny resaka ara-toekarena aloha ny tokony edina hevitra ho an'ireo vahiny izay mieritreritra fa anatrika ny fivoriana eto Madagasikara zany. Miharihary hatreto ny fanaovana jadona amin'ny malagasy raha tsy ilaza fotsiny tsy fisitrahan'ny olona ny zo fototra toy ny fanehoan-kevitra ankahalalahana, eo ihany koa ny fisamborana fahatan'ny olona izay mamoaka ny zava-misy marina eto amin'ny firenena toy ny zava-niatra tamin'ny kolonely Fanapera no samborina no fanoheran'ny Basy Toliara. Le aleon'ny olona hiteny ilaza ny zava-misy. Rehefa miteny ny zava-misy ny olona dia be ny fomba hanenjehana azy hoe tsy nahazo alalany manopy mitariky ny olona ikomy reny endrika ohatran'ireny manaratsy endrika atsika ka le izy moa zany iny efa melohany sazy miantona moa zany ao anatin'ny 3 taona zany mahazo azy izay le hoe mbola ny fahefan'ny mpitondra fanjakana dia tsy mba mijery hoe inona marina aloha ny antony na tonga zao zavatra mitranga any Toliara zao. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena tokony handray vahaolana maharitra amin'ny olana ara-toekarena sy ara-piarahamonina eto Madagasikara ny fitondram-panjakana. Voatoitoina ny fahalalana maneho hevitra sy manao hetsika fitakiana eto Madagasikara. Lalàna efa lany daty tsy manaraka ny lalam-panorenana no entin'ny fitondrana anakanan'ireo olom-pirenena tsy hanao hetsika fitakiana. Tokony vaina izany raha ny faneho-kevitry ny fiarahamonim-pirenena. Zo fototra ny fanaovana fihetsiketsehana, maro ireo olom-pirenena tia haneho ny alahelo sy ny heviny ka lasa ny anaty tambazotra tserasera sisa ny mamoaka izany. Na ny amin'ny tambazotra aza nefa dia mbola hiara-ny antsonjay hatrany izy ireo rehefa milaza ny maharary azy raha ny fanazavana. Aloha dia raha ny fifanarana iraisam-pirenena izay nirantovy Madagasikara tsara fa zo fototra ny fahafahana midina an-dalambe ary fahafahana maneho hevitra am-pilaminana fa nefany raha ny lalàna misy eto amintsika dia ny olana voalohany eto amintsika zany dia lalàna tamin'ny Repoblika faharoa izay manao miresaka mahakasika ny CSR sy ny sisa izay efa nametranay moa tato amin'ny safidy fangatahana manokana tany amin'ny filakevim-panjakana na ny Conseil d'État hoe tsy voahosim-potaka ve ny zon'olom-pirenena tamilay efa tamin'ny fifidianana filoha-pirenena manko nitranga le izy dia tokony mba omena ny fahalalana ny olom-pirenena hanao hevitra raha ny hevitra satria voalohany le lalàna misy eto amintsika dia lalàna efa lany daty tsy manaraka ny lalam-panorenana intsony izay lalàna izay entintsika amerana ny fahafahan'ny olom-pirenena midina an-dalambe ary amin'izao fotoana izao raha hijery amin'ny fotsy miangatra konkoa dia hita hoe ny olom-pirenena be dia be ny alahelo ny tiany avoaka raha nao hevitra ny tambazotra tserasera izy manahy ny atao hoe représailles na ny antson-jay dia ny ansisa afaka ny atao dia midina an-dalambe maneho ny heviny. Anisan'ny olana fototra amin'ny fahalalana maneho hevitra ny lalàna misy amin'izao. Mora manaiky loatra mantsy ny malagasy nefa azo atao tsara mihitsy ny manohitra ireo lalàna raha ny fanazavana hatrany. Olana eto Madagasikara ny tsy fisian'ny fahatsora-po sy ny fahamarinana eo amin'ny famakiana ny lalàna. Vao tsy miova ilay lalàna dia tena hita hoe tsy mivoatra ilay toe-tsain'ny olom-pirenena ary hitantsika koa tsika malagasy mora manaiky ny zava-misy
fa tsy vitsy le olona le manao tsy manaiky le statu quo fiteny hoe nul n'est censé obéir à une loi injuste de raha tokony izy tokony manomatra nyreny lalàna ary misy fomba napetraka ny lalàna iny konefa anoerana le lalàna reny de napetraka de izay no afaka nataontsika de izay nataonay tato amin'ny fikambanana firaisamoam-pirenena tato amin'ny safidy zany nomana an'izay zavatra zay de nametraka fangatana filakevim-panjakana kanefa konkoa les règles de jeu tsy mitovy foana ny olona saina manaraka lalàna fa ny olana de ny ireo mpitondra de manana ny règles de jeu manokana zay atao hoe tsy équitable fa eo zany na ny interprétation de fandinina le lalàna famakina le lalàna de samy manana ny azy eo de hita hoe mazava ho azy hoe ty le famakina le izy ary zay le olana eto amintsika tsy manana le sincérité tsy manana le honnêteté intellectuelle tsika amin'ny famakina zay zavatra zay de tokony tsika zany maverina antrany betsaka ireo mpahay lalàna tsy mianatra lalàna kanefa raha ny fomba namakina le lalàna ankehitriny de ohatrany hoe tahaka ny nampianarina mba amaky ny lalàna araka n'izay itiavany azy zay zany ny fomba nanaovana le izy amin'izao fotoana izao fa tokony miadsika ho an'ny rariny finitsiny hatrany mampanabe araka izany ny hoavin'ny politika eto amintsika manoloana ny mety ho fiamoran'ireo tanora maro maniry hiditra amin'io sehatra io raha tsy mivy io lalàna mifeny fahafahana maneho hevitra sy manao hetsika eto amintsika io raha ny fanazavana hatrany manao antsivontsy amin'ireo manam-pahefana ambony sy ireo hery velona rehetra manerana nosy ireo mponina ao ampasin-dava ao amin'ny nosy sakaty maloana ny fanaovana antso-izay azy ireo anerena azy ireo hiala amin'ny taniny araka ny fanambarana ny taratasy nataon'ireo solotena ny mponina ny antoerana androany diso fanantenana ireo mponina raha ny fanambarana araka ny fanazavana mantsy dia vao tsy ela akory izay no laza ny minisitry ny fanajariana ny tany fa tsy hisy ny fanesorana ny mponina amin'ny tanindrazany io marain'io anefa delegasiona maro avy eo amin'ny OMC any antoerana ny tonga nanambara tamin'ny mponina tao ampasin-dava fa izy tetikasa vaovao tanterahana ao antoerana ka tsy maintsy miala amin'ny tanindrazany ny ampahany amin'ireo mponina ao antoerana raha ny fanazavana trany tsy nitondra taratasy avy any amin'ny fanjakana manamarina ny fialan'ireo mponina ireo anefa ireo solotena nidina ifotony fa avy hatrany dia nanao antso-izay sy fampitahorana ambava hoy ny fanambarana mahatsiaro verizo tanteraka izahay hoy ny tarainan'ireo mponina ny hoavy ny taranaka sy ny fiainana iray manontolo no simba maloana ny tranga tahaka izao raha ny fanambarana hatrany manana olana ara-tsosialy ny akamaroan'ireo firenena fa ny lanjany tsy mitovy hoy ny mpandinika fiarahamonina ho an'ny Madagasikara manokana ny farim-piainan'ny olona ny tsy fananana asa ny tsy fahafahana mitsabo ny fampianarana sy fanabeazana tsy zarizary ny fampitehan'ny tontolo iainana santionana amin'ireo olana sedrain'ny malagasy ny fahantrana no itovizantsika amin'ireo firenena sasany izay vokatry ny olana ara-toekarena hoy ny mpandinika fiarahamonina Lantoratsida firenena samy manana olany daholo ary samy manana zavatra hatrehany fa misy zavatra moa zany ohatra ny hoe itovizan'izao ny akamaroany eto amin'izao tontolo izao zany raha mizara telo raha milafiny ekonomika dia misy firenena mandroso be misy firenena somary eo atenatenany ao dia itsika le lazaina fa firenena mahantra indrindra zay zany no itovizantsika amina firenena maromaro tsika manana andraikitra lehibe ary tompona andraikitra voalohany amin'ny fanatsarana ny lafiny sosialy eo amin'ny fireneny ny mpitondra fanjakana ho ana firenena republikanina izy ireo no nametrahan'ireo olom-pirenena fitokisana andrindra sy ampandroso ny fiarahamonina ho iatrany tsy mpandinika fiarahamonina ity miankina amin'ny paikady viakapobeny na ny politika mazava taon'ny mpitondra fanjakana araka izany ny famahana ireo olana maro lafy eo amin'ny lafiny sosialy eto amin'ny firenena Davao fa manana andraikitra lehibe ny olona izay fitantanana hatrany amin'ny ambony indrindra ka hatrany amin'ny fokotany sy ny quartier raha vao hoe namena andraikitra izy zany tantana ampandroso dia manana andraikitra izy misy apahany andraikitra ny olom-pirenena fa izy no raha isitsika zany amin'ny filozofia malagasy dia hoe izy no vovonana diny lohany fofonana diny lohany zany tena hoe eo daholo ny tarihany zavatra rehetrarehetra dia manao randra tarihana amin'izay ny ambony rehefa avy eo raha firenena izy dia misy ny antsony hoe politique générale politique publique miankina amin'ilay zavatra satria nyzay mihitsy moa fiainan'olombelona misy tarihana dia misy hoentina dia misy apahany be dia be miankina amin'ilay olona
le ataontsika hoe ny vondron'olona zay mitondra de misy ampahany kely koa aty am'le olona de misy ampahany amin'ny lafiny hafa fa na izanajana raha ohatra zao raisitsika hoe lafiny ara-tontolo iainana ohatra hoe fiovan'ny toetrandro nampahatra be ny olona de le tompony andraikitra eo no mamolavola ny politique publique na stratégie na politique économique entina miatrehana an'izay zavatra zay mahomby le izy rehefa ohatra ka ny hena ny fijalian'le olona raha raisitsika zao ohatra hoe tsy mananasa be deabe ny tsy mananasa de mamolavola politique ile firenena ahafahana mampananasa an'le olona maro anisy de lazaina fa nahomby le politika rehefa ohatra ka ny tombo ny olona nananasa ary ny hena ny olona tsy mananasa de zay daholo fanabeazana fahasalamana etsetra etsetra. Tsy misy mirakla na fahagagana ny fampandrosoana fa ny paikady sy ny politika ny mila atao mazava. Zava-dehibe ny fahaizan'ny mpitondra miatrika ny tena olana ahafahana mandrafitra paikady matotra. Lavitresaka ny famahana ny olana fa tsy tefy maika. Mila jerena ihany koa ny hoenti-manana ahafahana mamaha ny olana sy ny fomba fitantanana amin'ny paikady aroso ary ny faharetany ho iantrano ny fanazavana. Raha toka efa nisy ny paikady sy politika nataon'ny fanjakana manoloana sosialy ka tsy nahomby de mila ovaina izany satria tsy afaka iaina amin'ny firenena mahantra foana malagasy ho iantrano ity mpandinika fiarahamonina ity. Inona zany tokony atao de ono zany voalohany indrindra moa ny fomba fahazonan'le olana zay ny ano hitako hoe zava-dehibe azon'ny olona ve azon'ny olona na mitondra na ohatrohatran'izany azon'le mpamolavola ve ohatra miresaka mpamolavola ianao miresaka parlement koa ianao amin'izany satria mandalo parlement ny ana rehetrarehetra azony tsara ve le fipetraka le olana ny hoe fipetraka ny olana de hoe tsy zavatra kamaimaika na taitaitra fa zavatra lavitrezaka sady lalina rehefa miresaka sosialy zany ianao tafiditra ao anaty zany ny fanabeazana ohatra tafiditra ao anaty zany ny fandrimpahalemana ohatra ny fahasalamana de ny fiheverako azy tokony jerena aloha zay cohérent zay fiteny azy fanaraka tsara ve faharoa ampy ve le hoenti-manana tena hoe ho atokana ao an'io zavatra io eo zany de miresaka finance eo zany de miresaka famatsim-bola tena ampy ve le izy fahatelo ahoana ny fomba fitantanana an'le izy masehaka an'le olona rehetrarehetra ve masehaka Madagasikara ve sa apapahan'olona vitsivitsy na apapahana faritra vitsivitsy zay indray zany le azaina fiteny frantsay la couverture géographique ny fahatelo le fomba fitantanana ihany mangarahara ve le izy satria indraindray misy kolikoly ao anatin'ny zavatra ohatran'izany de amina ezaka zay atao de misy sokajin'olona mahazo tombony am'le izy ary ny tena mampalahelo de hoe tsy le olona tokony ateran'le izy no mahazo ale izy fa olona hafa efa manana ny ambony ihany no tovanina ao anatin'le izy le système na atsony fiteny teknika hoe gouvernance zany fitantanana zany ny farany angamba raha ohatra hoe tsy maintsy teny anankiray de ny hoe maharitra aveo zavatra atao io maharitra tiako tenenina hoe averiko mandeha le fotoana amin'ny compte ny olombelona ao anatin'ny sosialy ny olombelona miodina aingana be ny fotoana satria ny azy zany zao fijeriko azy zao ny tanora malagasy amin'izao fotoana zao amiko tara eo amin'ny 10 taona eo ny fibeazany amiko zany tara de le zavatra atao ve mahatototra an'izay tara 10 taona zay satria ny théorie de milaza hoe rehefa tsy vitanao amin'ny 9 taona voalohany ny zaza ny zavatra de sahirana ianao mahatototra an'izay ve le izy maharitra ve le izy etsetra zany zavatra mila diniana daholo ao anatin'le hoe politique sociale raha sociale no anontanianao Fameloma maso ny tiako i Madagasikara eo amin'ireo tanora no ilofosan'ny tanora Timo Matsimondrano eo anivon'ireo komina 920 ao amin'ity district ity no anatanterahana izany. Maneho fahavononana sy ny fandraisana andraikitra fanatanterahana ireo vinavina sy tanjona strategjika ao an'ny tanora izy ireo. Tanora eo anelanelan'ny taona 17 ka hatramin'ny 40 taona no afaka miditra amin'ny rantsana tanora Timo raha ny fanazavana. Ny antony antsika androany moa zany dia ny fifampiarabana na tratrarana ny taona vaovao ho an'ny tanora tiako Madagasikara eto anivon'ny district Matsimondrano. Ny toy ny antsika manaraka moa zany dia efa anatin'ny programan'ny Jeune Team Matsimondrano ny anaovana ny redynamisation andreo eo anivon'ny 26 communes izay mandrafitra ny district Matsimondrano.
Ny braony jeune team Tsimondrano moa zany hatreto dia fitiavan-tanindrazana nandehaina teto andeha tsy ho ela ny redynamisation par commune vita ny redynamisation ny 26 commune dia iova amin'ny fandrafetana prova avao zahay kanefa ny encadré foana ny tanora aty Madagasikara eo anivon'ny antoko dia miandry toromarika foana avy any amin'ny brao politika sy filompanorona ny antoko. Misy tanora vonina dia hiditra ao anatin'ny jeune team manahoana afaka manantona misy compte Facebook ny tanora aty Madagasikara Tsimondrano dia miditra afatra miafina dia raisina tanandroa. Rehefa tanora fotsiny ka vonina mpandroso firenena resy lahatra amin'ny politika ny antoko tika Madagasikara dia afaka miditra ka anatin'ny elanela-taona 17 ka hatramin'ny 20 taona. Ny tanora no avy amin'ny firenena ka vonina hiroso hatrany ary sany tanora team ao amin'ny distrikany Tsimondrano. Tanora malagasy aloha amin'izao normalement ny tanora tokony hoe ho avy amin'ny firenena mitazona andraikitra goavana be eto anivon'ny firenena kanefa amin'ny lafiny anankiray hita ihany hoe misy banga kely ihany eo anivon'izay. Ny tanora tika Madagasikara eto anivon'ny distrikana Tsimondrano dia vonina ary miroso hatrany ary sa anetana hitarika ny tanora namana rehetra ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Nahazo toerana iray Madagasikara teo amin'ny laharan'ny FIFA ho an'ny taranja baolina kitra. Raha teo amin'ny laharana faha 19 isika ny 7 desambra 2024 dia nisondrotra eo amin'ny laharana faha 15 kosa ankehitriny. Vokatry ny fandraisana nolona Centrafrika tamin'ny isa iray no 4 tamin'ny lalao iadiny toerana hiatrehana ny fiadinany amboara iran-tany 2024 no nahazona ny nisondrotana. Saingy nisy ny faharesena nanolona ny Ghana tamin'ny isa 3-0 izay antony tsy nahazontsika toerana lavidavitra kokoa tamin'ny laharana navoakan'ny FIFA. Manandanja ny fandresena ho an'ny laharan'ny FIFA hoy ny mpamakafaka baolina kitra Bandia Kamaran-Drianabo. Ilaina koa ny fandraisana anjara matetika amin'ireo karazana lalao iraisam-pirenena raha te ho lasa lavitra amin'ny laharan'ny FIFA hoy hatrany ny fanazavana. Ny fahatafitana amin'io laharana io mantsy no ahazon'ireo mpilalao amin'ny firenena iray mifanandrina amin'ny ekipa maivamaivana kokoa hoy hatrany ny fanazavana. Rahatrany ny mampatsiahtsika fa ilaitsika be ny manana an'izay fanatsarana ny classement izay misy mantsy mieritreritra hoe inona izay classement ara-taratasy fa ny fandresena sy ny qualification ana CAN sy ny mondial no zava-dehibe marina izay fa ny fahazoantsika classement tsara dia mitarika antsika ho any amina mpifanandrana maivamaivana satria amin'izao fotoana izao raha misy ny tirage amina fifantsanana continental dia midana any amin'ny chapeau fahatelo i Madagasikara raha toa ka tena efa saika atao amin'ny chapeau faharoa foana isika hatramin'izao donc zany mila miady hatrantsika ny anatsaratsika an'izay classement antsika izay. Mitaky ezaka goavana avy amin'ny Fédération Malagasy misahana ny taranja baolina kitra ny fahatafitana amin'ny laharan'ny FIFA ho hatrany ity mpamakafaka baolina kitra ity. Mila mafisina ny fandraisan'ny mpilalao malagasy anjara amin'ireny karazana lalao iraisam-pirenena isan-tsokajiny. Ny ezaka tsy ny mpilalao rery moa zany mitaky ezaka be amin'ny fa ny fédération izay mikirakira sy mikarakara ny ekipa pirenena mazava ho azy fa ny zavatra takina amin'io dia ny fandraisantsika anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena ary tsara ny mampatsiahy fa isan'ny tena manatsara ny classement ny fandraisana anjara ny ekipa pirenena rehetra isaka ny kategoria mihitsy fa tsy mianina fotsiny amin'ilay hoe senior A sy ny senior A prime fa mila hoe vonintsika amin'ny fandraisana anjara amin'ny U17 ny U20 ny fifananana espoir dia ohatr'izay ihany koa zany manaraka ho azy ny senior dia midika ho azy fa manana filarana tsaratsika ho anatin'izay ekipa pirenena izay. Ho an'ny mpilalao kosa indray ilaina hatrany ny fiomanana mialoha toy ny fanaovana ireny lalao ara-piralahiana ireny. Zava-dehibe ny fampivondronana ny ekipa ilalao mialoha ny hatrehana lalao iray goavana mba hampisy vokatra tsara. Ilaina koa anefa ny fahaizana mitily ireo ekipa andrafitra ny ekipa pirenena mba hananana traikefa ahazona fandresena misimisy kokoa amin'ny karazan-dalao rehetra ho hatrany ny fanazavana. Ny fiomanana
fiomanana aloha zany dia amafisina foana ho an'ny ekipa pirenena manokana ny manokana zao a dia rehefa misy le fotoana omen'ny fifa mba hahafahan'ny ekipa pirenena mivondrona dia mezakatsika amin'iny manao ny fampivondronana dia miatrika an'ilay atao hoe akoatran'izay tsisy tsara indrindra ihany koatrany hoe inona moa ny atao hoe rafitra fototra ho an'ny ekipa pirenena dia ny fanatsarana ny fiadinan'ny tompon-daka pirenena ahafahana mitily mpilalao ampidirina andrafitra an'izay ekipa pirenena izay a satria ny mpilalao ampilalao a ampitrakefa no mahamafy olona ny ekipa pirenena anankiray. Ny roa hatramin'ny fitozoana ho avy izao dia isy ny lalao ara-piralahiana miisa roa ataon'ny ekipa pirenena malagasy raha toa ka tsy misy ny fiovahana tampoka ho fiomanana amin'ny andro fahafito sy fahavalo amin'ny lalao iadinan'ny toerana amin'ny lalao iraisan'ny pirenena 2024. Niona tamin'ny sekretera jeneraly ny OTAN Mark Rutte, ny ministra ny raharaham-bahiny Ukrainiana Ndrisibia ary nilaza fa tsy maintsy misy tsindry bebe kokoa atao amin'ny Rosia mba haneken'ny fifanarahana mikasika amin'ny fandriampahalemana. Nanamafy ny sekretera jeneraly ny OTAN Mark Rutte ho malalaka misy fa tsy maintsy maharitra ny fampitsaharana ny ady na ny fifanarahana ho amin'ny fandriampahalemana amaranana ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine. Milaza ho mankasitraka ny ezaka ataon'ny Amerikana ny amin'ny fandravana ankibainy sekretera jeneraly ny OTAN tsy maintsy atao azo antoka nefa izay fampitsaharana ny ady na ny fifanarahana amin'ny fandriampahalemana izay ho ihany Mark Rutte. Notsindrin'ity farany fa simba izao tontolo izao no ity ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine ity. Laza ihany koa sekretera jeneraly ny OTAN fa tsy ady eo amin'ny mpifanolo-bodirindrina roa ihany ny ady eo Ukraine fa fifandirana maneran-tany. Niara-niasa tamin'ireo mpiaradia aminy manko i Rosia mba natratrarana ny tanjony ka tafiditra tao anatin'izany i Sina, Korea Avaratra ary Iran. Nanamafy ihany koa i Rutte fa tena zava-dehibe ny fampitsaharana ity ady ity satria ny fiarovana sy ny fahamarina toeran'ny faritra maro eto amin'izao tontolo izao toy ny Indo-Pasifika no tandindo midoza. Ny sekretera voalohany antoko kominista sinoa Andriamatoky Xi Jinping ihany no hitsara ny vokatry ny ady ho ihany Mark Rutte. Ho teo ihany moa izay voaka ho mpandresy amin'ity ady ity na mivondry tafika rosiana na ny tandrefana. Naverin'ny ministra ny raharaham-bahiny Ukrainiana Ndrisibia izay mitakiny sy fandriampahalemana maharitra sy feno fa vonona hitondra fandriampahalemana maharitra i Ukraine. Nanaiky ny tolo-kevitra Amerikana ho amin'ny fampitsaharana ny ady vonjy maika mandritra ny 30 andro tsy misy fepetra amin'ny fireneny raha ny fanamafisany. Saingy raha mahita ho Ukraine fa raha tokony hanaiky izany Poutine dia miresaka momba ny fitakiana sy ny fepetra. Tsy maintsy mandray fepetra entitra amin'ny fandriampahalemana i Rosia hoy Sibia ka miantso ireo firenena hafa mba hanao tsindry bebe kokoa amin'ny Moscou haneken'ny fifanarahana.